Zay vao sasana igny vo vita ary andro ty amin'ny famatsagna ary ze vokatra famoriagna lamba maloto maro loatra fona tonga sasantegna ze tonta zeky. Ambila amizegny za ndeha agnamboamboatra raha agnatin'ny tragno aka fa aka zebaka mbola tsisy raha milamigny. Mha, hitako ela fogna hoana navy agny am quartier nay tô ndre ilazagna vaovao mahafaly am madama fa nivaly baka fangatahagna asa natako igny e de voaray soamantsara za igny ha! Haravoagna ho anantegna tsy omby tratra e, asa mba manankôry eky haravoagnan'i madama tô niany izy kô maharegny raha magnanjany koa. Zay e, fa tonga baka za io. He, mandeha foagna fagnadiovana tany maman-janako mbola ho avy zany. Oa, anao tô tama raha fa avy? Efa navy e, anah baka rô variagna mamafamafa seza re za miditra avy agny tsy hitanao aby igny. Euh, ke akory ato madame ô? Eh eh, tsisy e, ary nanankôry ma raha nidianah tô tagny e? Anah baka madame Mantera ivolagnagna izy aminah fa tsy raha mbola vesiko ndraiky enah magnano raha atanao i. Ah, tsy magnaniko neta mikoragna amin'ologno zany e. Humm, azafady base e, ambilaza hantotro, ndreo, alefaso amizay koragnanah tandrignesagna azy. Ah, hoy igny baka andreo ny tegna tiako aminazy igny amizay baka olo mikoragna aminahy mba hitako fa vesiko e satria mifagnatriky tsara bekin'izay mikoragna. Eh, zao baka tanjy madame ô, izy io moa zany tegna tsy mitsahatra malôha antsika misaotra Zagnahary sy ny razagna e, satria baka ho anao tegna tsara amintsika marigny tagny toy. Tsy ino moa navian'iza mikoragna zany madame fa tafiditry soamantsara rô zaha amin'ny asa nivolagniko taminao igny e. Ah! Nagnino? Tena marigny moa zany Herson? Oui, bien sûr, marigny zany madame ô, sady nanomboko tafiriagna koa moa za tô navany taminao ô. Ha zalah! Netsiky pakan-jazambôkônaha kone, hamby malôha lagnitry ka tsy takatra e, amin'ny haravoagnanaha zany. Eh, iny ndraiky baka tsara ndraiky nisy ologno nahatakatra azy. Fa nagnanigna tany koragna madamo e, de araraotiko itsika ze nikoragna io moa zany araka ny nambarako anah tegny hoe efa nivalo zah fangatahagna asa natako igny ary tafiditry soamantsara zah de ny tiako koragny agnatin'izany enah aza de sorogno loatra amy kibobenah io moa fa tokony izaho ologno anao ia tanàna manao agnatin'ny tragno toy ato hagnampy anao satria baka anah io karaha fa miandriandry ozy enah ke. Izy koa resaka fitadiavagn'olo zany malôha Herson Tsy dia laharam-pahamehagna loatra e! Satria bka na i mbola vovoray miasa zany ary atsika akato fa i tanà misy namagna zandrinà ok mbala ino koa. Oh fa hitako anah zany baka madamo hiankin-doha am raha gasy anah io fa le raha tiako koragniky eto anie tsy resaka tambagna madindinika agnatin'ny tragno toy ato le ilagna namagna fa le eo am resaka fitirahanao e! Tsoha baka ho anah am fotoagnany za tsy ke anah mihetsi-jaza de zovy aminjegny zany olo hafaka hagnampy anao am resaka raha magnanjany ary efa hitanah raha gasy gny ela gny nahavitany baka fa tsy ary ndraiky mipetraka agnatin'ny tragno toy ato fa mandeha mirendra fogna raha de neke mandeha mihinan-kanigny ndraiky mangala rano fogna zany edy igny. Kay izy igny Maherison tsy mba mbô mety volagninà hoe miresaka firindragna anazy io, haiko be izy kô volagninà za matoky ajanonjanona edy fandihanana io eh. Ohoo, ialagna tsiny aminah malôha madame fa zaho tegna tsy afaka hivôlagna zandry lahiko igny e, satria baka ho anao tamin'ny fotoagnan'izy nangala baka tery igny mbô hitako fiezahany amin'ny resaka fianaragna tsary ndraiky miboaka agnatin'ny tragno toy ato fa mianatra fogna, de amin'ny fotoagna zokey moa zany efa vita fagnadignagna vakansy baka zany de rariny raha ôhatra izy koa mandeha miboaboaka maladrivotro. Fa raha ambarako anah fogna madame raha nivolagniko taminah tegny rikirike malaky amin'ny fizahavagna ôlogno zany fa Izy koa raha gasy ny antenainao ana karaha hiambigny pôly eh! Ary le raha tegna atahorako aminazy baka madame tsohan-tegna raha gasy izy mandeha mirendrigny anao akato mipiti-jaza ha! Amin'ny olo ambadiky tsisy ôtako eh! Za amin'ny ampiasagna manakory eky ino raha samborinao agnatin'ny tragno toy ato Anazikizana izy koa misy namagna za matoky fa tsisy raha mampiahiahy ary tsisy raha mampiasa loha koa. Nankory ndraiky moa natao Aodila nandria karaha hitako tsy faly ndraiky nefa zah moa fa nisafidy place raiky manokagna mangingigny hikoragnantsika roa niany to zah ndraiky mahita anandria zalah karaha tsy ao be zeo eh raha nanankory. Eh eh za ragasy tsy magnino falifaly zaho ô! Aiza kay tsika samy hafaka baka atao kely za tsy ho ravoravo ragasy tsy marigny baka zany. Ahahaha tsy magnanio aloha Odila hitako anah falifaly ake zeo eh! Oa, izy koa natiko ny karaha ohatrin'olo lasa be regny eritreritrinao e! Aza misy raha avony zaho, zaho koa olo miaraka aminao e, ino ma tokony hamonena raha aminah an? Za te nefa mbô fa nitondra raha akato hoe Gigi niaraka giantsika aketo nefa ndreky namagna andramagny akory moa tako ndi concentra. Eh raha gasy koa zalahy eh za toa tsy magneno zaho mbola ino koa ankoatra ny sikezany. Aa raha za basy misy fagnontaniagna hely tiako apetraka aminah. Tsy haiko e na asa à la base de naka fa mbo azonao mody moa toeragna andesiko anazy eto e. Humm raha gasy koa an atoa mora mitsapa fagnahy ologno, aiza ko moa tsy aizako place andesana zazy keto e. Tsara fa haiko aby zalahy, za kony tamin'iregny tena tsy nagnampo raha hoe anah mitsy nisafidy toeragna hoe antany magnanjany zay nanahako navy Tsy iza na tokony tsy dia azoviny zany e! Nampimoemoehy aby raha jiaby. Ke zany amizay mo mbo anjara koa niany mitondra anao ato. Mba tiako zany anah niany mbo ho ravoravo ohatry nataoko nizaha voalohany lesona tato igny koa. Ia, sady za tô niany ko ndraiky tegna ravoravo marigny e! Satria apaka tsy vitany antsika roa miaraka afaka baka mbola misy raha be be nizany koa tegna maharavoravo zahay. Ay zany eh! Ara volagno akia basy zany fa avy erahagna mifaly eh! Sofinah zany ndreky karaha fa nahay nangirikitiky fo ty tandregny azy. Anah baka za koropaka aby amin'izany niany fa tsy maintsy ho regninah fogna fa fagnontaniagna apetrako aminah tô malôha karaha gasy tegna tiako valianao e alôhaka za hagnambara azy igny. Hoa fa fagnontaniagna an'ino ko hoe zio ka tsy efa hoe anao amo tena tia zah marigny zany baka matetiky raha fo hisy hitanareo vaiavy izy koa misy raha tianareo volagniny tsy maintsy magnontany de hoe anakahy moa tena tia zah marigny izy tonga de valiako izy koa fa zany edy anah tiako alefa solonjaizy koa zany edy. Nalemeko anah zah aminah ragasy e na raha tsy kombarako anah tegny saiky tsy tsaroako lesy ty fa zao malôha izy ragasy e efa somary helahela baka niarahantsika zay Nanomboka tsikafaka BEPC, Primaire, nandalo Terminaly, ho an-Jagnahary antsika ze niaraka afaka baka, ke nohon'izany ragasy, fiarahagna natantsika ela jiaby regny nisy vokany eke e! Le raha tiako koragny amin'izany zahy bikibo. Humm nanana akory tsara Odile bikibo. Oa! Bikibo e! Ino ty mora tokony ampitsangana ao amin'ny sikezany e? Aha! Eh! Tsy dia misy ino loatra ndraiky Odile fa karaha tampoko loatra taminah baka reo fivolagnana zegny ty hoe tsy nampoiziko hoe zany mitsy raha volagnina taminah ny andro niany tô hagny. Ziko ny raha gasy fiainagna jiaby andavanandro io presque surprise be fa tsy voatery andeha ho haina aby ze raha miboaka fa mbô misy fotoagnany zoa tegna mbô tampoko am tegna. Ohh eh tena magneky marigny eky za Odile fa marigny raha nivolagnina tegny satria mofa porofo mitoroka am tenda aminy hoe nivolagnina nabikibo tegny tena tampoko taminahy aloha izy igny e fa ho za ndraiky izy io moa fa regniny babana nagnontaniako zany baka tsy hoe za tia labala eky fa za mbô te hafantatra hoe ino raha nivolagniny babana magnoloagna raha magnanjay zany Tsao fogna baka eh izy zany minenagna hoe ay alagna eh ozy izy. Fa izy koa avy aminahy aloha tsy alagna io satria tsy fangalagna zaza zany mitsy raha nakeda tsika zio. Eh tompoko mbola tsy nambarako azy eh anah olo namako nagnano azy kely tsy maintsy anah koa volagnako izy voalohany zay ko voregniny papako zany. Ah bon zao izy Odile ah, vita aloha ery avy amin'ny andro nianto samby mandeha mody andavatragnon'azy anah kofa tonga agnatin'ny tragnonareo akagny ataovy ny tsabon-jaza amin'ny babanah Zaho e oa bikibo tsy magnino kone na maranao agny aby fisiako ary zany mintsy vao maika tiako aminazy satria atsika za matoky be fa tsisy sakantsagny mahazo atsika fa mety ahazo libre eky de za ko moa avy antragnonay ao akagny volanike mizoky ndraiky ragna zaho e na bikibo ologno za akagny de après nizany amizay ndraiky moa tsika fa mitratro ndraiky hoe ahaizagna ny tohiny. Aô, izy koa fa magnanjany tsy magnino ô, fa ataoko tsara filaza am papa ko mifagnandraiky fisiany kiboana ato, ary azoko antoko izy tsy mety ho sarotiny e, satria atsika ze efa samby tsy zaza e, matoa olo fa samby afaka baka zany. Azafady tody tena farina teo patron e. Ia, misaotra betsaka anà ny amin'igny. Mahazo mandeha amin'izay anà mamonjy tambagna anao an-dakozia ho agny. Ino ndraiky Maherison nampangara-maso nampiasantsika zikeny igny? Oay, madamo, malaky tagnana zany, zany ndraiky karaha nitsongonao aho. Kely raha tanabiko rô mahakamokamo zaho e, za mipetraka aketo tsy zavana fampiasantsika igny ndraiky raha masetry enà. Na madame Kalmo tsy mikoropakosy, aza be regny tompo magnania fa tsy mety amin'ny fahasalaman'ny zaza agnatin'ny kibonà koa ny miakatrakatra tsy amin'ny antony io e. Ia marigny juste ma agnatiny anazy ke mihelagny ragasy ana io moa misy tanimboagna? Aia, tsy haiko izany ndraiky plan fa nankôry zoky? Tsy zany baka izy fa zay tegna misy raha tiako agnontaniagna anà zay tsy haiko asa mety asa tsy mety. Eh, tsisy ny zany zoky e, mety tsara ko, na za io ko mbô misy raha tiako volagniny aminà. Zany, de njôvy zany tokony alefa alôha, ninakà sa ninà malôha? Eh, inoky mbaka tsy maintsy ninà zokizoky fogna alefa alôha de za aminjay magnandefa ninà, koa ninà koa fa vita. Ary magnanjôro an'i Nanona e, izy io baka mbola mahakasiky magnodidididigny fahafahana baka igny fogna zany koragnantsika eto, ke fotoagna io moa zany efa mahay mandeha, De ny tiako koragnina aminao agnatin'ny JK zany ragasy, asa manankory position nà toy, mbola hahavita hianatra noho fianaragna ve anà sa hijanogno amin'ny fahafahana baka igny fogna? Ya eh, voalohany aloha zoky tena misaotra anah nagnontany zah zany eh, fa izy ko ndraiky aloha mahakasiky fanohizagna fianaragna nataony anah teo igny, zah hitanareo tena mbola vogno eh, ary posy zah ko mbola mahavita, zah mbola tsy hijanogno. Hay eh, regniny amizany e, ary mazava koa, de izy io moa zany izy koa anah mbola vogno, zahay ndraiky akato tegna mbola pare an-tongotro aman-tagnana amin'ny fandrosoana fianaragna anah zany fa anah fogna baka niherany amin'izy io, sa manankory ozy anah madamo? Hum za malôha Herson tena tsy miombon-kevitra amizany izy koa mbola fampanohizagna fianaragna ra-gasy zany edy e! Ha zalah tsa mba mba fa hitanah fiaignana nay asarotsy JK na mbola tinehaneha andeha mpandeha izy avy ny université zany fogna. Ino edy moa madame problème amin'izy ky zany e, fiainagna na de sarotra antsika tsy maintsy miezaka fogna mpianatra zaza eo amin'ny université eo agny ary mba ialagna amin'ny hasarotam-piainagna zay mintsy no tokony hiposentsika mafimafy amizay raha ôhatra izy tafita angatahigny amy Zagnahary sy ny razagna mba reharehantsika izy aveke ary za matoky fa mety ho tsaratsara ny toa fiainagnantsika amin'ny maraigny sy fika maraigny izy kôfa mahavita fianaragna avy amin'ny université zany edy igny. Na ino na ino raha volagninà Herson fa hevitrinakà fa tsy miôva. Tampitro za fiposiagna fianaragna raha gasy herany eke. Aza atady raha mipaseka zaho e! Aiza fa mamoatragnon'olo volagninà azy anao dila lafo manomboka magnigny zegny amy raha tanao atsika telo mba tamy chef tragno ake avake mipody ndraiky hidomoniky ndraiky nahoany ihany e atao fô. Atsika papa fa tonga izy afa mitragno tô le misokatra. Tragno aiza moa izy? Ih le misokatra io za. Ary ino moa tambogna tsy magnonkogno varavara e kônkôgna tô. Oa salama papa sao de mba fotsy rano ndraiky zala tositosika etana antegna kony zala fa karaha tsy zany kanary regny e andraso mba sosokônkôgno ke oa ro e. Ody. Mba mafimafy baka za ko tsy regnin-jareo enao ao raha marary. Ody. Mandroso ô! Salama malôha anà mademoiselle e! Salama! Mitady zôvy mô are azafady eh? Zany ody lavaliara koragniny zany. Za eh oui mitady ragasy asa ka hoe dizy azafady e! Ia, ao izy zay. Allô, midira anare. Kay manankory eky zany zoky ragnahy ty e baka raha nizingizigny fa tsy hampianatra zazany nefa za hitanah tena mbola voa manohy fianaragna za zeko hijanogna am tozeboka baka toa tsy hitagna hasy e. Anah aza matahotra be am raha magnandregny ragasy fa za tsy maintsy hitady hevitry fogna ampianaragna anah na faly izy na tsy faly. Ah zalah, za anie mandidy manapaka agnatin'ny tragno toy ato fa tsy izy e. Re patron olo nagnonkogno tambaravaragna tao igny e. Ay ay Odile miaraka am babany amin'ny raha mandeha ny moto eky. Madamo ha zalahy e! Mbola nintsy fogna zany hama Tsy haiko tsy vitako ny ho anà sekta ladosy tao e! Tsy vitan'ny andro fa manintsy mbola mandrivotro koa zalahy! Naody mitete hagny za isakoniko dararo. Afa io edy raha nivolaniko taminà teo igny e! Anà misay amy rano mafana hoy za mbola nifamaranako. Aha, hoe tsy vato madame kay hoe hiseky amy rano mafana moa, ha azafady fa tsy possible a! Ambilà fogna za hiseky amy rano manintsy fa amy magnaraka fogna ambela misimisy masoandro de efa miseky fa izy koa hiseky amin'ny andro haligny ohatry zegny io aa fa tsy mahazo za eky e! Fa toetr'andro tamintsika teto malôha madame tamin'ny tagny tao tegna nagnafahafa ny jiaby eky e! Asa tsy haiky mbô mahatsikaritra izany edy enao ô? Zy tsy amintsika aketo fogna fa efa antany jiaby magnan'io aby. Problème anahy baka tsara magnaraka vaovao izy koa za magnaraka zkm télé eke presque mijotso aby maripana am tanagna jiaby. Hay moa zany izy io ary za hoana tsy naharaka aby amizany e! Fa mandeha fogna koragna madame fa zanak'anah tô ra vetsy e! Mba zahà fogna izy indre magnano tsy taitra aby mandry nefa izy zay niany koa fa agny minuit une heure du matin agny magnano mifôha le maty magnonjogno olo jiaby agnatin'ny lakoro toy ato am tagny fogna. Moa zako ny tena fa mitseky am zanako ty e, ary izy andry matsagna fohazigny tsy mety mifôha e, torimason'azy fogna raha tany. Asa raha mbô magnantô e, be tany zanak'olo jiaby reo a. Hum ny amin'igny malôha madamo tsy haiko eky e, fa nintsika malôha efa hita izy io hoe maditry aligny. Fa alefaso amizay rô koragna tianao atao aminahy zany madamo fa torimasonahy zany re fa tsy ho ela ho avy. Koragnanahy ndreky kony tsy ino fa mbola mahakasiky fidohan-dragnana ao an-tragnontsika ato fogna e. Oazavavy e mbola zany koa moa nihinao fa ho za ndreky kony madamo ino loatra moa raha tegna tsy itiavana ragnah koa mipetraka amintsika akato an ino. Anako ny Herson tena tsy mandinika e! Teo e, zandrinah nipetraka tamintsika tato fogna, zisaky ze ndeha nianatra amin'ny université akagny e, mbola vôlantsika koa ny lanigny aminazy. Avy koa ze io e, vadin'i Bikibo io nazekiny amintsika akato. Ara baban'i Vaiavelo tsy manjary tsy nagneky izy koa tsy nahazo vôla mandeha dix millions be zao. Humm de magnino? Tsy foky e! Oa rô, alifagna zandrinah fanontaniagna vôla mandeha dix millions! Na la famille nah aby rô tsary nahay nameko vôla mandeha dix millions zany. Navy ndraiky anah tegny tsy nangandoha aby niboahany vôla zany e! Za rô madame tsy nahavita himalo aminao amin'ny andro aligny toy e! Satria baka ho anah za niany izy koa miakatra, heky be hifôha za zay de tsisy andriagna koa. Heky be izy koa taminao eto place-naha he! Anah rô tsy nagnome tsigny zah manoloagna ny vôla igny naboakako e! Satria baka ho anah efa izy regny na tsara beky ny tamin'ny fotoagnany igny baban'i vaiavy hely igny nandeha teo hoe izy tsy ahigneky koa tsy vôla dix millions Koa tsy zany eko ohatry ny zandriky nefa tadidio fa mbola maro tanjognonakahy am zandriky igny ezaka e ny hoavinazy tonga de efa hoe aratigny agny amin'ny fonja akagny tsy possible aminahy baka zany ary efa hay na tsara bekiny fa zay atao tsisy ray aman-dreny ke maha zany tsy maintsy zah zokiny fogna solon'ny ray aman-dreninazy ambonin'ny tany aketo ary miaha azy sy miaro azy izy kofa misy raha Tokony havao azy. Aa rangity magnanzany fomba kazandrinà fa mbola nafo milanja vokany zio amin'ny avy faraka agny ary amizay fotoagna tadidio mitsy za vadinà lahy teky mandatsa anà voanalohany ary koragna sakavy arangarangako aminay ary son o marikitry fotoagna nitrahandragnanay za hijotso ambanivohitrinay akagny fa za tsy hay fagnampatagna izy Zany edy izay! Be izy eto koa baka izy io izany ka na nifoha i fifenan-draha namako nampoiziny izy io. Eh, mandrema tsara be kny nanao fampanginana zaza io fa torimaso nama io da tsy tiako tapitabaigny za fa reraka be izy zany mbola tsy ho andro koa ny anto ah tsy lasa. Ok. Moa! Kajoko la tagnana zandre mivimbigny zerikany reto e ary izy amin'io ahilahila e. Ah, milaza hangala reraka hely e. Oh ye! Oa zala, antegna amin'iza la kibo fa hitanty vôlagna e. Mbola ampanasanjare lamba marobe magnantôfo izy amin'io tsy raha mbola mba nagereko fogna moa lambanjare jiaby ka. Ohatra raha tsisy mpagnampy regny koa zala zareo agnatin'ny tragno akao e. Lasa antegna ndraiky koa nanjary nanolo hasan'ny mpiasa io aka. Humm zay kony vaiavy tsy matahotro Zagnahary tsara be ne. Ary zio ii fogna ragnan'ny ragasy izy tegna ratsy fagnahy. Eh Odile, ino fogna ma raha mampidoko anao rô io eh? Tsy hitanà moa sasanahy mbola tsy vita io. Have, za tô te kony mbola nangala kajo hely fa mavesatra kony zala zerikan tô e. Mavesatra nanino eke? Franzeline eke mandeha izy tsary magnano zany fa fahitako anahy anay kamo. Vaiavy bikibo be ohatry tanà magnano kamogna be magnani hôly kôfa bikibo zany magnano raha mafimafy aveke tsy mampanahiragna agny fitirahagna akagny. Marigny koa ndraiky izy mila magnano raha mafimafy e, fa izy koa raha atanare za to zala tô tegna mbo hampanahirigna lera niteraka ka niasa trapaka tsy ho am place ny zaza tô. Sady anah ndraiky baka mbola mamay! Oa zalahy f'nahomboko oe nandreky tsongoboka amarozagna tany manjary tsongoro zalahy kely akibo anah ry be ry tiana anaovagna izy. Ia, akeo edy baka tiako anaovagna izy, tohizo malaky sanazy ke io. Avela mba ny zanako nangoriany reto tonga de alifaso. Oa zalahy madamo e, atra lamba misy maloto zanak'anaky le mbola ampanasana azy aby, o zafady aminah moa zah tegna mbô tsy hagnano io eky e. Magnino? Tsy hagnano anao? Eh tsy hagnano, nidabagna lôko moa sofinah tamizah nivolagna zigny te. Ha! Ino tsara beky vavanao? Ia saiky he za maka velona tsy mahasaky mikasy tagnana anah io. Aiza zalantegna agnatin'ny tragno ty ato karaha zaza madinikinah regny valivalena ohatrino Odile? Aza sasanao edy baka Odile lamban'ny zanako niany eto za mampizahana tsara. Ary ohatr'izay koa manatô franzeriny voa avy avy agny. Asa mbô ino loatra fa mampilentilentiky anare rahagny mandeha bazary io akagny havy Odile rahagny magnagny milentiky akagny havy koa nazike milentiky akagny koa. Iziboka patron. Ehe, zany tsy mila famaliagna fa indalo kiso malaky bazary aminao i. Aô, ia ô. Patron ko ny zalahy agnatin'ny tragno tô ato fa masiasiaka fogna e. Asa nagnino koa zare ty ôlo raiky zalahy tsy tiany ôlo jiaby ro midrombotany aby. Fa raha tsy amparahina atany amy vaiavy hely malôha tsy atany aminahy e. I baka kô tany aminahy ampahitako raha edy izy. Fa na de zany ndraiky tiako fô raha tany io satria boka antegna juste magnano bazary fô aveke mitagna zanaka patron igny fa efa Odile fô jojoko fanaovan-draha nefa ndraiky havy farany vôlagna complet fô karamako. Anako no Odile aza mitoditodika eo fa za ty niany tsy hialam-baravaragna eto izy koa tsy vita edy sasanà io e! Ary aveke zy tovina malakilaky fa tsy raha misaoma koa na magnano zy. Oa zalahy e, efa magnano azy ko zalahy za te eka ato e, sady magnampiko na de tsy ela akeo za tsy mety hamono tegna am to e, zay lera nivitany fô ko ialako aketo. Mbola mignomignomigny fo anao Odile a! Tsy nampianah dokotera fa masina zona igny te! Andraso fa domy tahezagna fo andrangasiko anah eke alifaso edy e! Zany antony navianahy Odile ke ndeha hipetraka ndraiky aminahy ato moa? Ahahaha azafady! Mimpodiana ndraiky agny anazky. Ke le raha tanjare zaha kapoka papa fa tsy zaka ko efa mafy loatra aminah efa tsy antognony za bikiboko ne. Hum za tsy mahay zany. Alifahagna anah ko navian'izy ke hoe afa nivolagniny anah zay aza beky magnano lalahy fa zy tsy ahitambokany e. Fianaragna anah fa tohizo. Aha tsy agny ndreky ny mbo anao avy ty. Kanefa zalah mbola tsy kofôntro plan-ah taminah io e. Kinanjo ndriky za avy te nidisivina fanantenagna tam ragasinah igny. Fa zah mbola Odile tsy mahita hevitra am raha volagninah zany e. Iareto ahy feky nihinao. K'efa endrika izay ko ny mampandinika. Ahahahaha zah tsy mahatagna anah Odile a! Ary zindriko moa fa nivolagnina tam vadinah hoe zah ato mijaly e hono. Za fa mbola tsy ary nivolagna zany satria boka tsy haiko sao de mikorontagna tokantragno ery zokiny koa. Zany boka raha mahalefoka anah matoa ny zany tsiambaranao azy baka tanty na fa raha ho hafa na raha mekenka lefoka zah fa donc. Fa lava koragna Odile eh, anah mandeha na mipody aminjareo fa sao de baka magnano raha mahagaga zareo agny koa aiza koa ny mbô ny zigny eh hono eve. Za papa tegna tsy handeha, za tsy ela akato. Nagnino? Za tsy ela akato. Tsy handeha anao Odile, tsy handeha anao. Ha ana miaraka tsisy na bikibo anana iny ihany efa nidomoniky. Amin'ny landriko zay iny angala chef secteur iny de koa agnaboaka anay io akato. Ary izy koa magnanjany anazy mandeha mangala izy anay kako moa za tô handeha. Anapaka karaha mbala mahindrimbaka e. Vavotra anakahy aminahy fogna papa. Lera za maty tandre mandehandeha magnatogno fatenahy magnano malahelo za. Avy ake mahizy mandehandeha amin'ny tany misy za koa na manomboka lagny niany. Za ndriky moa horohorona amin'izany. Za tokony dilalagna nagnateriko anah tagny tsa ndraiky nandeha nivandravandra amin'ny tany misy anah fa tsy haiko ndriky raha nampivandravandra anah zike ndeha milava tragno anah eto. Oa papa kesaky nanagna boka vava magnantso anay aminah tsisy varany za velogno aloha fônko za ndeha montegna velomana. Ya ye, tonga voasoa amin'i Abrahama, ambara zareo agny aza be relagny malaky hiadako fo izy agny mba le hiaigna eo a. Hamonomono tegna nino eto. Eky, olo koa fa naboaka vava hamono tegna zany tsy ndraiky vita efa nandraha hagnorohoro ologno fogna izy igny. Fa raha mahazo azy mba aloha ahaizany tsara be ny magnano tratraranaka fara aman-dimby anazy. Tsy ray aman-dreny diso akaiky zalahy nampijanona ny fianaragna fa avy amin'iretsy lalalahy madiniky rendriky raha nimehagna. Izy io eh, nahazo baka plus de miaraka amin'ny kibo anazy igny hono. Mah zay koa noana zaza mitrafantrafagna eh, ary misy andro koa. Mbô sompigny nagnano batoky za zany eh. Tampidalakaleha. Aiza zalahy kay ray aman-dreniny mbô antenaigna handreo an-tegna izy zegny. Ty ty raha nataony an-tegna. Tô malôha na ho vy na ho vato. Tsy mety ambarako raha gasy raha mahazato. Araiky be bôka izy ko marigny raha magnatao. Tsy maintsy mikorontagna koa saigninazy manjary manimba fianaragnanazy koa e. Mangidy aminahy eky fiaignana zany e. Mamindra fo aminahy anà Zagnahary e, fa za tsy maintsy andeha hamono tegna fogna. Oa madamo ô! Oa madamo ô! Ino ma raha mampilimoy anah tô agny e raha misy ino ô? Salama madamo ô! Loza ray, loza roa, loza tsy haiko eky zalah fa nidiran'ny problème zalah tsika. Raha problème an'ino ô? Sagnatria ny vava na fakasana? Tsy hoe afakasa madamo fa Voan'ny accidenté zany ary raha gasy ke de mitamin'zare zany direct anaty sur place de raha gasy amizay zany le fadin'jare io ô. Zagnahary e! Raha andron'ino loatra eky lahy e! Tegna tsy haiko madamo e! Ndeha hagnano voyage d'étude zany nialan'jareo amin'ny toeragna nisy zare ke efa nantsoko firôgna amizegny. Tampoka frein tobile nday zare de nivarigny an-tevagna. Oarô, mampalahelo eky zany e. Tegna tsy haiko mihitsy raha ataoko madamo e. Oa, zandry hely mba nantenaigny zalahy nagnano zany koa nata. Oa e, maty za vadiko ô. Mangina lahy enao ô. Mafy aminakahy loatra baka maman-janako e. Ia, heko ndraiky zany tsy mora e. Efa zay ko lahatra Zagnahary efa tsisy raha tsika atao eky. Magnamboatra saigny fo raha tsika atazike anah lah mangina za ko mba malahelo amizany ndre fa kôrmôta ô. Ary aiza moa vadiny igny? Vadiny igny zay mandrimandry ambadika ka zany zeke Maherison fambara izy igny. Ya, raha tokony ho izy antsovinao izy agnambaragna raha zany amizay baka ho ana fahaizany magnamboatra saigny ndraiky fo amin'ny fotoagnany raha zegny igny avy ake. Sao de ndraiky Yerson misy fiantraikany amin'ny kibonazy fagnambaragna raha zany e? Tsy maintsy hiditra amizay fogna atsika madamo ô, ary aleo izy tonga de ambara dieny izy keo toy izay ho faty efa tonga ake zay avy izy mahita azy tsy ndraiky ho problème be koa. Aa za ndraiky baka nandraha mivôlagna fôgna, andraso ndraiky izy antsôviko amy sambranazy ambadika akagny. Ao ya fa na edy izy koa magnantso azy edy madamo aza tairigny fa antsôvy môramôra fôgna edy izy edy e. Ya, za mamesa lôha amy ragnana zany fe tsiarambelatsifiko nivolagnako izy taogny sady tiako malôha raha gasy zany aminjay baka mijanogno ake vôlanay miboaka mandeha aminazy isam-bôlagna regny. Oa Odile a! Oa Odile! Wow! Anao tonga de mandeha amin'ny salon ty zke io. Oa zalahy! Afo koa e, tsy efa hagnitrika koa zay zany ihany. Za amin'izy aloha mbola vany fieretegna igny anahy marary tamin'izaho tsoko hamono tegna igny. Halako zay igny tantantanan'ny tovolahy hely igny. Ambilandriky zany niany etoagna fogna hantso zany e. Andraso edy za zany hitsangagna. Oay! Moa! Zaza niantsy ndraiky hiteraka tampoka eky. Mbola marary zalahy aigny anahy zany e. Oye, sery troboka akato ny vanegna anahy zany resy tegna marary zany. Moa! Nanankory moa madame olon-draigny nantsovinao raha mba ho avy eto moa? Iko ndrô ndraiky raha mampagnigny zaho miragna anah io eh. Iko antsovin'olo tsary ndraiky koropa-draha zany izy. Hum, izy igny agny izy. Ary ino ndraiky moa raha nahazo anah toa avy tagny e, karaha malezolezo hely. Anah moa raha marary. Ehe, tegna tsy maharary ndraiky ragnao e, fa za ina tegna nangala rano tantany tagny na tsy dia fatsiky. Hum, fa io edy raha fa matetiky volagniky aminah koa fa miboaka antragno za, indrindra fa anazeo mitondra rano io, mila minday kiraro fa tsy hainah raha amy lalagna igny, izy edy izy ke zany edy eh. Aza itarigna e koragna baban'i Emeline e, volagno aminazy raha misy fa fotoagna mahay mandeha fô. Oa, ia marigny ta tokony ho ana zao raha nagnantsôvigna anah i ragnao e! Izy io moa zany zah io ravigna avy niasa avy tagny nahazo téléphone avy agny amin'ny toeragna misy ramosenah zany, ragasy. Oa, zany aky! Nankory aminjegny izy navy te? Aza beky tapahana baka koragnanah fa aloha ka raha atao hipitseriky amin'ny masomboanginy zany angala rano manitsy hely edy maman'i Emeline apitraha aky ambony latabatra aky fô sao fogna miditra zavatra hafa koa sitony any. Eh zalahy eh, tonga de volagno Joao anah kofa tsy efa hivolagna azy mbola aza hivolagna izy igny eh, zao izy Odile eh, amboary tsara be ny saigny sy ny fonah fa vadinah zay naty sur place accidenté. Ah! Accord, vita edy zegny, asa mbola ino karaha tokony lagna rano? Mana toa na mahery andro vaiavy toa i Rô dila toa karaha tsy nenagna ndraiky koa masonazy fogna miboaliboliky be ke tsy ndraiky torogna koa e e Odile oa Odile oa torogna tô madamo e. Agnaran-draha mandeha be fônkondriky zaza ndre fa kamo za handeha mirodila toy satria boka ho ananafo marigny hadinay roa mianaka farany fa zy moa zany koragna nampomboanjare ologno fa na zay tsy maintsy mandeha agny e hoy zay ravinantonah koa tsy zany boka za tsy eto niala tragno anah tagny ary asa zovy va hivily andrangalavanjare to Eh! Misy olo geda moa an-tragno aka? Oaha nandriky karaha tonga de masiaka. Atana ino moa olo an-tragno aka? Za tô tsy masiaka fô fomba fivolagnako fogna zany. Humm. Oa mama! Oa mama! Ino fogna mahantsantso Memeline tô ato? Humm. Babanao Odile mazo tô ato? Ia, zaho eh. Salama mbaloha anà. Ho ahy Njagnahary tsy ary narary. Fa na midira an-tragno amizay hoe. Humm mba misy toetry zalahy vaiavy toy eh! Baban'i Odile kony havy rababanay, ana mbola setry mamaky gazety. Ayaya, fa hitako ndraiky anie re teny iditra tambaravaragna igny e. Mandroso mipetrapetraka. Oy, misaotra. Ino koa ny ato zay? Hum, tsy de misy loatra e. Ary aiza moa ramaman'i Odile igny? Odile zany izy nasaiko nibrosy tragno ambadika ka. Maninona tsara hoy madamo nasaina mibrosy tragno e? Ia ô, nirahako nibrosy tragno izy. Humm, nirahina nibrosy tragno izy nefa amin'io ologno voboaka hopitaly votsela izy keza nefa nirahina ho amin'ny fiborosiagna tragno zany tsy raha tsisy zaza keza la Emeline fa geda be io e koa Frangeline mpagnapitsika raha hagnino fogna. Maha na rô mangina e! Olona farina ho entiny kabary fa tsy raha eo ana mbala be sermon aminakahy. Be sermon oa hein! Tsy maintsy mbola ipodianako fogna baka koragna zany eveke fa zany tsy vita. Euy bon zao raha nagnantsôvigna anah io baban'i Odile e! Izy io moa zany efa helahela tsika toy tsy nifanôdy sy nitratro, mbola tamin'ny fotoagna nenanagnatitra Odile taminay igny edy baka tsika tô nifanôjy farany fa koragna eto moa zany efa tsy momba an'igny eky fa Mahakasika Odile mipetraka aminay eo akato zany raha tegna nagnantsôvagna anao am fotoagna azy keo i! Ary miala tsigny e! Miala fondro, miala satroko aminà baban'i Odile raha ôhatra zahay zany tsy tafaningagna varavaragna anà tagny nandeha nivôlagna raha tô taminà fa izy baka zany ôlogno jiaby samby amin'ny fotoagnany e! De nampitondra hafatr'ôlogno feky zahay nandeha taminà tagny hoe eh raha mandeha tô baban'i Odile e hoy zahay. Humm regny baka koragnanare ty igny. Tsy tezigna azy regny tsy firegnagna ko fô malava teny tsy mihety zany baka ny tiako ampody mipody fa le raha zany moa fa vitanare ke atao akôry e tsy magnino fa ny tegna tiako aminazy are nitady zah mihitsy nandeha varavaragna tamiagna anah tagny e. Humm babanao Odile ty lahy mbô tia hajaigna e, anah mazôvy loatra. Oa zalahy madamo toy oa roy e! Anah rô mangina e, koragna eto tsisy tokony hidiranao oa. Humm sady vadinah io kony anarinareo hely fa tsy tiako fagnambanimbaniagn'olo magnanjany. Ke raha tana aby karaha tsy tiako eh, karaha tegna ambonimbony tegna ndreky humm sady ialako lahy teto baka aketo. Igny edy ny tsaratsara aminah hoe nagnano koa tsy nandeha baka he be tsy hilamigny koragna ataony agny. Tohizo aminjay koragnana te magnino mahakasiky fipitrahan'i Odile akato aminareo ato? Ya, mahakasiky fipitrahan'i Odile aminay ao akato fagnahozaha nagnantsoavako anah io ô. Izy io moa zany tsy avoanay anah fa rahalahiky vadiny igny baka voan'ny lozam-pifamoivoizagna igny de naty izy igny. Za matoky fa mbô regniregninah tagny ndraiky zay. Ke magnarakaraka zany, tamin'ny fotoagnany nahafatesan'ny rahalahiky igny moa, nambaranay ho zanakanah Odile zany le fisian'le problème zany. Ke izy avy eo aminjaigny moa zany pokony izy igny tamin'ny andro igny toragna. Nindesinay ta l'hôpitaly, kinanjo aminjay koa vaovao ratsy koa ny raha nisy tagny, hahafakanika koa Odile e! Humm tegna ratsy marigny izy zany, tsy vitan'le baba naty avake nagnaraka akagny koa zanany, aiza re zany koa antegna nanjary sombotry ny mamo zany ake hôsy ndreky fa mamangy am fahoriagna mbalôha e, de ino amizay moa tokony hidirany koragna mahakasiky fipotrahan'i Odile aminareo mizike zany e? Zay, eo indrindra mihitsy baka tsika am fotoagna zike i baban'i Odile. Zay fivadiany io moa zany tato izy koa fa nandinidiniky mahakasiky fibodoagnan'i Odile antragnonay ao akato, aleo tapitretreo e! Satria ao vadiny moa zany efa nagnanigny ny nanony le zanany hely nitavandray koa ao mbola tsy voatagna koa. Ke tsy haiky amizay koa hoe asa mbola ino koa raha tokony hitazoman'i Odile aminay ao akato. Hum ankamorenare izy zany raha mbola tsy ampy firy vôlagna nifatesan-jare roa mianaka ke zanako amizay ndriky efa alefanare mody izy amin'igny mbola tsy vita fagnotosagna ah zah mbola tsy miditra zany sakavy ambarako. Ooh moramora hely edy enah le baba, anah moa ny namanay niatriky fandivaigna hitagny ke hoe mahatonga anah amin'ainagna tsy vita fanotosagna zany, aza lah alors ka hivôlagna mba magnontania tsara malôha. Hum ary ezany boka reo hitady hamalipalitry fagnahinah eh! Fa zanako mbalôha tsy miala aminareo akato eh! Izy tsy maintsy tariminare fogna! Ary zah tsy hitagna azy satria naratin'ny rahalahinah tsy nahafahany nanao fianaragna anazy eke iho! Tapitry ny nah eh! Humm afantsika eto koa anao nahegny enahy zay ndre koa fitrika agnatin'ny tragno akao e aiza zalahy kentegna koa fa avy aka tsy hary mbô misy raha ndraiky mbô mahafalifaly fon-tegna zany malahelo lava fogna. Ary za bako ela hipetraka aminjareo aka ezaka tandeha hipitrahako ary iadako igny e nagnano igny edy natany izy torotoroavany mirigna eny regny za lerany mandeha aminazy akagny ary vady hely mba nantenaigny izy eo igny naty e tsy haiko ny varany mbola agnambilany zagnahary za tô ambony ny tany aketo e aiza sikegny zanako nagnaraka iadagny koa oazala. Tegna regniko mafy ko ny fiaignana anah zany e. Nagnino za tô akazagna ary tsy ampagnarahana zanako ndraiky vadiko akagny e. Alevo za Zagnahary e, fa mijaly loatra za aketo. Ana tô maodila raha mbola aketo fa olo fa avy ampiambesagna anao agnatin'ny tragno akagny. Ana niany rô hivahan tsy akako e. Ay, aza atao fa hiditra e. Ohatr'izay na miditra agnatin'ny tragno Odile a! Asa nandeha taiza foagna anà io? Eh, tsy nandeha taiza aby za tô e, raha mbô juste nangalangala rivotra tambadimbadika tagny foagna. Ary anà tô ma Odile nampianarigny amin'ny école tsisy ribany ka tsy mahay magnome finaritr'ôlogno. Na za kony madame mba gaga a! I raha agnarandraha nahazo diplôme baka fogna fa hay be tsy fahaizagna aby nazahoan'ize zany tagny fa mety tolakôlogno angambany. Anà mantera Odile eh, misy vitany koragna toy agny. Ya, salama tompoko ô. Vao zay. Salama e. Ya, izy io moa zany araka ny koragna nifanaovantsika igny Fridola o, izy io izay, za matoky fa tsisy raha tokony manankôry sekory eky moa, raha jiaby moa zany efa vita, Ken tiako koragniny mikarakare tsara rô zanak'ologno eh mba tsisy any problème amin'ny amaregny sefoka maregny baka nivolagnako zany. Hum misy raha tsy azoko misy ino moa izy toragna oe. Eh zalahy, halako edy zalahy ologno magnano lakomay am rombakôfagna io edy e! Antegna zalahy aketo fa andalagna am-pagnazavagna, izy ndraiky efa mitsatsatsingoko koragna karaha ino regny. Ah, lôsogno fogna baka koragna toy. Ah, hitanao Odile, i lalahy malandilandy, Fredola agnaragna azy, mpiara-miasa aminay koa. Ke manomboko lagnino niany toy agny anah mandeha mipetraka aminazy agny. Ha! Izy io moa andeha agnaraka izy manankory e? Andeha agnano mpagnampy anazy akagny sa? Ahahaha, tsy agny mintsy ny lalagna hozy le hitoragna zay fa ny tegna marigny Odile e, izy zany atana solon'ny tompoko lahy ragasy igny zany hoe vadinah manomboko zaho mivôlagna azy keo i. Hum! Wah! Zay ndraha tsy nampoiziko eky raha Koragninare zany e! Ambila ho ahy, na ampoizinà na tsy ampoizinà fa eh Odile fa tsisy ologno hagneky hitarimy anao agnatin'ny tragno toy ato satria rahalahy efa nagnanigny ny lanony, zahay moa zany efa hitanà akeo, zanakanay akeo sy ny tariny, ahahaha alena mandeha mitokantragno akagny e, misimisy varany, iadanà moa nafarigny tamin'ny fotoagn'androny araiky igny nagnizingizigny le maty tsy hitarimy anà, zay eo amin'izegny moa zany sady tsy havanà tsy inona ke hoe hagneky Agnapitrahana vesatra moa lolololololo mandihana na mandeha magnaraka lalaha io mipetraka aminazy agny mba ankatsaratsara fiaignana anao amin'ny maregny sefaka maregny fa na izy koa tsy magnaraka raha volagniko ze zany Odile batehy entagnanao mandihana na miboaka agnatin'ny tragno anahy toy mirenireny amin'ny tany riniriny anao agny fa zahay tô tsy mahatarimy anao tsony hampy zay. Mahakamokamo za rantsabony vaiavy madiniky tagny regny antegna zala fa mivolagna hody e ahaha tsy ety nambelanjare zeo antegna lasa taraiky mody antragno nahavantagna azy baka antegna tô ambony tonga karapanondro koa tsy zany tsy raha nambelan'iry zalahy magnano couvre feu ry hum afa nivinono vaiavy mahiahely koa jiron-tokotany e. Zay kony zalah vaiavy sarotro volagny e! Hafa matetiky za mivolagna azy, aza vinoana jiron-tokotany za koa tsy avy e! Afoko izy ke nivinogno koa. Oa Odile! Oa Odile! Ary tsy ndraiky efa nandry zalah! Oa Odile nay! Magnino ndraiky moa Fredo la varavaragny tipagny be magnanio e! Aveke roboka izy mbola andaniagna vôla koa. Zany tsy raha vôlanà niala amizany fa vôlanà ary asa ino ko raha tsokotry nanokafana varavaragny tao. Tsy hoe za malaigna hanokatra varavaragna e, fa mila alaigna honogno malôha zô vôla magnonkogno fa tsy raha faly ny hanokatra izy fogna. Tsy mbô fahitanà mamonjy ke fa tsisy tany mandry. Kelagny ny fanambadiana antsika zalahy Odile feonah mbal tsy hainah fogna. Tsy hoe zy tsy haiko fa mila alaigna honogno tsara be ne ho za tegna. Oa rô e! Sady tsy haiko baka asa indra mampasiatsiaka anah atao avy akany na izy rô tokony zah hiromotro aminah fa tsy anah masiatsiaka zah ake. Ino moa raha tokony haromotro aminaha? Noho ny afidiana haligny be io ô amfiry amitsike io mbô mizaha valeur de-nao o afa karaha olo tsy manambady anah Fredo la isaka miditry antragno zah tsary tsy haligny fogna. Ino ndraiky moa Odile problème anao amizany? Azoa mamelogna anah sah zah. Haiko anie anah mamelogno zah Fredo la oe. Fa na de zany zala mbô tokony asana fagnajagna hely fipitrako agnatin'ny tragnonao akato. Za rô dila ialana ndriky zany e, fa manakôry ndriky magnatin'ny ladosy ka misy rano misy sehiko baka avy zah mandry. Ya, takatra ny marigny baka anah de tsy nitana valy fa atavy mbola ol fahagnana Fredo la atavy fa anah koa ialako zalah mihodinkodigny anah zay avy mitavahefo karaha zah toy e. Fa raha nisy aina nivolagnina teo igny mbola tsisy e isiko agnaty ladosy akao edy igny. Mbola tsisy ary iny tambagna tsy agnasiavagna azy. Oa rô, kiniako lesy teny koa tsy nampisy rano tagnatin'ny ladosy akao e, fa izy io koa vozigny bonheur lasa manintsy halako menimenigny na isaka iseky, oa e, manintsy rano ô, ozy zena. Fa nasikeiko mbola mandeha mangala rano agnatin'ny vovoka agny hazoko antoko mafana e, tsy mety misy raha mampivolambolagna anao aky niany koa resaka nintsy edy igny. Ke tavandrena mbola za monde ngala rano saiko zany niany Odile. Ary zove za ouioioioio tô tsy azonao akany tsy mbo fahitana azy zay tô mipalitao ndraiky joka boe anahy tô. Ke zy mo tsy mety elagna malôha afahana mangala raha zany agny. Za tô tsy avinao akany Fredo la ô fa fidognako nintsy edy nitsaboanako sy toretry bonheur ke azovy maneraka na mivandravandra mody haligny avy akagny azovy. Ana zala Odile ana oe ana o koa hazon-tagnana ana zala mifantagome raha eky amina ndavozy rano zany atovy agnatin'ny ladosy avake nampody magnano joka kalalopaka be nay. Anao dodoko Fredola tsy mahay teny gasy, za tô tsy nahay fa ndeha hangala izany akagny, aveke olo kôfa tsy nahay fa za forcegny. Tsy hindeha anao Odile, tsy hindeha. Za tô tsy handeha o zahô ze tanao tô fa tô tsy handeha agny. Ah, mbola ahodina hidrodrogny hely. Eh Fredola, Fredola. Eh, eh, nino kia mbola nahia miagna fogna. Hama, tsy nazoko tsara beky ny sôrany e. Anà ampody anà tô Odile. Za tô tsy aminao agny ô. Anà tsy himpody, mbola nandeha raha ikagny. Fredola mbô ok ke. Ok ok nanino aky, tsy za ty nagnirika anà, anà ampodiana anà ndraiky mba losogny fogna, tsy anà aky mba tahoko fogna. Manankôry, andeha Lena Morano zany sa tsy andeha Lena? Mbola fogna base za tô ndeha hangala izany akagny. Aa, sambariko mba tsy handeha aky. Ko raha n'olo magnaraka aza be famaliagny. Ooh Fredola marina koa zalahy sofigny nazy tognona io e ô. Amilay agny mahito igny, malakilaky baka anà. Aza mba forena loatra ho anà jaly tô mba vovoka aminà. Mijaly akegny anà zany e. Mba laza tamin'i papa ko tokony mbo naregny edy ankadina hely ezako fa nila tany fijaliagna fa raha niaignako hatrizay tsy andriko mbo nisy fahazavagna zany androm-piaignako fa miezaka fogna. Tegna mietry mangidy malôha zah zany e. Ialagna tsigny hely malôha rababan'izy koa somary tantaraiko fa nareo tsika matsagna tô e satria aboka ho anah tena mbola anarana atako ity. Fagnahinà fo kony madamo izy mampijaly anazy ke io e! Aiza zalahy antsika te ologno nisy mpagnampy tsara be ky nte fogna najanogno tampoko, tsy haiko hoe asa nagnino anah loatra mpiasantsika igny. Ninako ny baban'i Emeline tsy mety vita amizigny e! Anah ko malahelo azy igny ndao rahoaka agny izy fa hitako anah baka anao igny mba matimaty amizigny. Eh madamo ahitsy kely fomba fiteny fa tsy miady aminah raha koragninah zagny e! Asa nanomboka tafiriagna koa zah hitanah fa matimaty amin'ny mpagnampintsika igny. Ary ino fogna ma raha tsy mety mahavita koragnana ndreky zany e, tsy efa namatimaty aminazy? Ajanony koragna zany madamo za magnambara aminah ajanony zke zany izy koa na tsy tia himalo aminakaha oaha. Are ze niany papa ndreky mama fa himaly koa oe ary ziha ve mama fô? Sady enah ndreky baka Emeline tsy maintsy me babanah fô agnatin'ny tragno tô ato na fa tsy manjary aby raha tany e mbola za fô tadiso. Aa efa marigny edy raha volagniny zany katsikazike zany madame fa avy aminah fogna presque mampimalo antsika agnatin'ny tragno toy ato io. Humm tsy ahoako aby zany fa tsy kaze malôha fa tsy mila mpagnampy zany eky e fa alefogny Emeline manomboko lagniny niany zanarigny magnano raha agnatin'ny tragno tô ato fa tsy tavandraza fogna. Oa mama, mbô ino mô raha eke mitambagna zany e? Oa, anà môra maregny, zanarigno zah te aminjay na mahay. Aiza zalah anà fa geda be tsisy raha hena agnatin'ny tragno tô ato na nasy kapila aby tsy hena anao amin'ny zalah vay afa tsy lalah na tambagna an-dakoziny tsisy raha hena na taraiky. Anà malôha tsy maintsy dressegny fa tsy lasa e! Ary ziha avy tamy babanà fa mahatonga anà tsy mahay raha i. Satria nagnino? Izy ekerigny, tsy ary ndraiky ampanaovigny raha fa raha gny mpiasa aby raha jiaby. Ziba keverana fa manjary fampikoliagna zaza trop loatra i baban'i Emeline. Raha tsy hainako, sendra izy mitondra tokatragno mbola izy fo mijaly amizio e. Za tô mampikely zaza trop koa madamo eh! Ah zala tate kely kony ho ana fa tsy haiko koa tahitarimy zany katsika io eh! Satria baka ho anao antegna magnano masiatsiaka hely ah! Asiatsiahina koa zaza io oh zao sy zao tsisy raha tsy volagnina antegna amizay mba manambitamby azy izy zay zany tena mampikely azy koa fa izy koa resaka fanaovany tambagna agnatin'ny tragno toy ato malôha araka ny volagnina teo igny za tsy manakagna zany am resaka hoe fidresena ho azy zany fa na de zany na tsy zany ndraiky tokony mba sahazaigna azy fogna le tambagna ampagnanaovinao azy agnatin'ny tragno toy ato fa tsy ao fogna Ampagnanaovina raha tsy zakany sanatria ny vava mihemaka eto koa ve ke tsika lasa sahiragna. Zato Maherison lefaka ke tsy mahay zany. Aha, tsy hoe zany tsy hainà kony ndraiky e, fa za zany agnaran'ny raha mivôlagna fogna. Fa mitodiky aminà za Emeline, na atako angambany fa efa regninà aby koragna jiaby te regny ke, za matoky fa efa hainà raha tokony hatanà manomboko lagniny niany e. Ya papa, afa regniky aby izy regny teo ô. Fa izy edy mama raha ampianarina zah ndraiky ny amy magnaraka ko mbola tsy haiko zah edy za popohigny e. Fanafodin'izany baka izy koa mbô fampianarina olo raha mbô ampidirigna agnatin'ny lôha. Ary eveke izy koa misy raha tsy hay na tsy azo honogno mba antoniagna fa tsara magnanognano faritany fôgna. Ary anà tô Maherison raha fa voky e. Ya fa voky zay, nankôry ke. Kay tavandrena zôvy edy mahinagna ankerina zke io ô! Za malôha tsy nagnio fa tsy haiko ndraiky zanakana Emeline i. Apa, zah mama tsy tinagna io e, raha natany papa hosy ary heky be izy io ka mase matsatso aby. Mana re toa nambara eh! Za te moa nenina taminare fa hoe hoano ankeranakahy io za. Zany baka rô matetiky fa tanao akaiky e! Kne tana maro agnaty kapila zy avy ke tsy lany na manimba vary fogna! Halako rô naminazy fa raha tanà fogna e! Ana ko mivedo laza sesika be misomagna lidodo fô ana tsy mahazo za e tsy hainà moa izy tô nolovaigna avy tam dadilahy benay talôha tagny zany edy raha ambarako anao e nanankory anà niany. Ana ody lido aza mikapokapoko aty io edy na sôma tô malvoa tsy ela hely niboahana avy ndriky anà mivôlagna hoe lova avy tam dadilahy benary zany alôha ka vôlan-draha mbô mandiniha tsy raha mikapokapoko fô. Oa zala Fredola oe! Ke mbola fisomoagna lido fogna raha natanare hatry zay nandianako igny tsy mety mbô mahay vita! Mbô zahavo ody latabatra indre mbô feno tantsigara mbô tsisy raha manjary! Ziboka tsy anah marigny vanjaly magnadizy isan-dera i mahatonga ana tsy ho vaky loha i. Odile, Odile, anao edy izy mandeha concentration na fisomagna raha atao ade ho aliko raha tanà igny any. Ah zalah, tsy haiko raha tsy tonga sa na raha nividiana bazary an-dakozia igny, sa raha eo na mbola mivôlambôlagna mira alôha tapaka regny. Ke le raha tanà baka kô tiako za tsy mivôlagna anà, matoa za mivôlagna aketo le raha tanà tsy tiako. Avy ake le magnano raha tanare kone tokony mandeha antany akany fa tsy milentika agnatin'ny tragno akato e are mba magnano miloka antragno zany tsy mahaveta sa volan'ny perse fogna izy nagnamboarana tragnona ato mana isan-teteky magnavotra namana fogna miloka agnatin'ny tragnontsika akato io ary za matoky namana io akadako mbôlo tsisy velogno tegnan'ôlo matoky isaka izy afarinà tsy maintsy havy fogna. Humm za ra hody fredola fa tsy tiako tenin'i madame na zany e, za ndraiky atany tsisy tambagna, ale ndesiko fa vola fa nazoko reto agny am magnaraka koa tsika manohy hazy igny madio madame na tsiky. Aia ô am magnaraka koa lidima tsy magnino zany. Zay losony bakazigny tianà zany izy ke Odile nahita namako igny nandeha a tianà. Oa, anà ndray karaha fa magnatogno. Ehe, heverina tiako moa zany nalaina baraka te igny. Tonga de mandogoly fa mba nekena azy ki. Za toa raha ataoko re. Aha, ana i bibohigny i bibohigny. Oa fredo lahy ke efa i bibonako za zao niany. Ia, bibohigny enao e, bibohigny ke hagnino koa. Ke le raha nivolaniko tegny moa fredo lahy tsy marigny. Marigny aminahy fa tsy marigny aminaha. Ary tsy mba magnano zany aho f'izay tabasy e. Ary ino ndraiky moa mampitomagny anah? Za kony mbola tsy namboko anao e! Ary iza la karaha olo tsy managna baka na fahalalam-pomba tsisy aminah? Fa na niany malôha tsy maintsy mahazo aminaha fogna e! Ranomasina io bôka heverina mahatagna za tsy mboboko anah. Allo hum! Allo tsy tokony magnano e Fredo la fa marary e! Allo hum! Magnaraha hoa! Akory! Nahonotroko baka volonay! Ao nafenà maloha igny, iareto akia maloha fo talina nisy nahombotro anà fa tsy bibohigny eky. Asa mbala hagnano fogna anà magnaraka aha, mbala hagnano fogna. Tsy hagnano akia Fredola. Akory ke! Antegna zala fa miezaka tsy hiboboko le maty mbala mitady fogna. Moa tezagna nandriky lava sofigny kony mitovy fogna e, satria baka samy zatra boboko. Oa mama, raha ndeha tahino aby moa kapila aboaka anah re, na le aketo amin'io fa tsy ho vita e, anah mbola magnaboaka fô avy agny. Ehe, sasa fogna izy re fa mpampanapaka telo vôlagna fa tsy kagnanjany misy vahiny, zany agnaboaka kapila maro aby re sasagna aminah ake. Ah, ary izy koa magnanjany edy mama ampianaro aza amin'ny stô e fa tsy vitako za zereko, maro stô-ndreo. Mbô hitanà raha magnandregny. Anao edy Emeline Zabery Fagnade magnano io e! Kapila ndesiko eto ny kapila vaovao izy reo e! Juste hikôbagna fogna ana aminazy. Ho zah ndreky mama e! Ino mô raha tanà i kama alôha? Za tô Emeline mbola hikarakara amy salon akagny e! Tsy regninà ma za te nivôlagna fa tsy kaniany misy vahiny igny. Aô, ary enao edy mamaza magnady ko taraiky fa vita nisy tao niany e. Eh tsy haiko eky amizany fa na boka rô hivoaseka ny papanah amizany niany izy ko taraiky edy fa vita ny zy zay fa na rô ialako e. Asa mba ino edy raha vitan'i ry madamo agnatin'ny tragno akao amin'ny fotoagna zikio i? Sagnatria ny vavaka mbola tsisy raha milagny ato niany e, afa-baraka eky e, satria baka ho anà naman-tegna regny tsy ho ela fa ho avy. Oa baban'i Emeline Ay, nanakory? Tsy hitanà ma sy mba mbola legny anà ndraiky avy avy agny tonga de midrimidriky fogna. Oa, zima zany, anà tô rô mba mahavita manaitra ologno e! Heveriko raha hilaza raha hafa na igny te. Kena tô moa zany mbola voahagnan'ny passe-fond amin'ny fotoagna zikeo i. Eh mbola voahagnan'ny passe-fond eh. Heverana moramora ma raha nataoko ty, nagnadio tokotany, namafa raha tagnatin'ny tragno tato. Ie eh, sady alefaso fô kony ndraiky passe-fond na fa tsy raha eo ana mikoragna paka amin'ny tagnanao akeo eh. Oa! Ary aiza ndraiky moa Emeline? Emeline zany fa misy hasany e! Zay tô iato moa heverana mantotry fogna. Aza baka agnaran'ny raha magnontany fogna, tsôha fogna nandeha nirendra koa baka. Aa, fa misy raha tsy mazavazava aminaha ndraiky malôha raha tanao baban'i Emeline a! Tsy azoko, misy raha tsy mazavazava aminah o? Ambara za hoe ino raha tsy mazavazava aminah misy agnazavagna azy tsara bekiny baka. Le fa vian'ny vahiny amintsika zke zany ke! Anao amin'io tsary ndraiky nisy koragna fa efogna anah tonga de milaza hoe misy vahiny amintsika avy keo e! Amboara tokony ho mety. Amin'ina vahiny ho avy eke tsy haiko asa zovy. Hay ve zany izy io e! Vahiny ho avy amintsika ke madamo tsy de zovy loatra fa mbola namako mpiara-miasa regny fogna. Namana mpiara-miasa? Ia ke. Ino moa mahatonga zare efa vahintsika niany e? Misy mpiara-miasa aminay re baka madamo mankalaza anniversaire amin'ny andro niany e! Ka izy amin'izegny zany nanapa-kevitra fa hoe atao amintsika akato zany anniversaire anazy amin'ny andro niany. Moi, mbô hafahafa eky zany e! Izy no tompony anniversaire ke ato antragnon'olo ndraiky mankalaza izy? Sa olo zany e ka tsisy tragno? Mahatonga izy mivandravandra magnano anniversaire anazy antragnontsika ato. Eh madame mba moramora hely kony vavanà fa misy sofiny kony rô rimba io eh. Mafagnigny zaboka rô ne amarozagna antany mety agnanaovagna anniversaire ke antragnontsika edy tiana agnanaovagna izy? Sa tragnontsika tô ato efa lasa salle d'anniversaire koa? Madame ô, madame ô, za rô tsy nahavita handany fotoagna himalo aminao e, fa raha ambarako anà fogna, toetra ratsinay, magnano malegnilegny hologno, fomba magnan'io, ialà mô tsy manjary. Zay efa voapitipitry agnaty saky aby baka lambanahy jiaby regny fa na ino raha miboaka aketo niany na ino fa zah niany tsy maintsy miala agnatin'ny tragno akato fogna aiza zalahy kentegna agnatin'ny tragno ka efa nanjary fonesy ny masahany fredola ao midrodroko eh ary zah matoky tsara be ny alahelo mafolatra ny tompoko lahy ragasy ny fôzibery mahazo zah ato Satria baka fagnomezan toky be nay zay izy zay ke zah mbola niaraka amin'olon-kafa koa. Nefa ndraiky izy koa mbô mitsinjo anahy e, tsy tokony hagnano zany e. Ambola aminjay baka antsôvigny i Fredolan-draha igny. Oa Fredola ô! Oa Fredola! Raha misy ino koa e! Anao ady mbô malaky hely atao azafady izy koa mbô mety aminah io ady. Anah zala malaky atao fa za tô ato mizaha bôl e! Humm malaky eto ozy enao ambilay sakafo babeky zako tô haraiky tô hivimbiniky blaze andeha aminao akany. Fizavana télé io aka moa tsy mbo manjary ajanogno hely sa raiky azafady? Ana mody la raha merignologno tsy mbo hitanazy laboly mbala mafana be keke hajano. Oa! Ary ino ndriky mivongovongo saky bito anà mo raha ndeha heza? Zao izy Fredola oe, za tô tsy de maro koragna loatra fa hetriky ny zero diniky fieretako raha tana za agnatin'ny lafika tragnonao akato e! Ke nagnino? Izy koa natako baka ny fandinihagna, tegna tsy mahasoa za hely na ny pitiny ampifidôko antragnonao akato e, tegna marigny. Aa! Raha azoko tsara baka zany enà io hisaraka aminà, tsy zany moa? Ya, tegna zany rô e! Aleo fonika antsika tô hifampitso-drano fa fijaliagna magnantô tsy zanak'olo mahadigny azy e, na manao akory. Hein, zany moa izy io? Andraso anah zany ny marigny fizahavagna bolo io tô. Zay, ke manakory tsara be ny entany koragnanah tô Odile a. Ehe, efa izy izy nambarako anah teo igny e, tapitro zah de leny fidaoko agnatin'ny tragnonao akato fa tsy mahasambotra zaho. Bon, zôko raha ambarako anao Odile a, mandika vavaravaragna baka zahaviko anah niany, eto zah mampitazigna anah. Oh Odile gagaigna am firegnan'ologno, anah niany mbô malakondraha fogna. Ana tô ndreky moa hagnino ary zah tô niany baka tsy maintsy andika varavaragna ake fogna satria baka izy lalagna. Anah moa Odile mbala hamaly zah fogna, mbala hamaly zah fogna anah a! Ouh Fredola! Igny baka raha nitadiavina ty igny ary fifonà io anà fa donto mitefaka za foana le maty tsy nitomagny e ary anà niany odile mitsefaky mbô fa tsy nafogny kely nahavana agny aneky anà igny ihany raha vinoky. Eh eh, izy koa fa za nitana fa mety tsy magnino ô, vinoa zaha. Aa za ndriky moa raha tadiavina ary lena ikileko fô. Akory! Alakoegna anao iza? Vonoiko e! Oh babe, aza ka magnanifa maty izy niany e! Hehe, fa magnantôdy rô anao fa aza e! Sady izy koa niteny vôlagna taminahy e, zah vinoa, amby lafigny kizelagna egny. Oh keky zay babe, zaha masony efa miakatra ambony eky, maty zalahy niany e! Ana niany ko tsy le dima, hemboka ana niany, ana aby ka mitsangana! Oa, tsy regninao dila moa zany, ana mitsangana hoy za! Humm, zy ndraiky fritola sao de fa hefa e! Magnino kenato mo? Eia, andraso malôha zahavagna azy be! Nefa tô e, zahavo edy na izy efa tsy mihaigny ndry! Ataova sérieux le dima, ke namono olo zany zazikey? Ehe, tsy haiko fa Vao nahazo taona ndray efa tsy mitempo e! Oayy namono ologno zaho ô! Oh Fredola ô! Fredola! Losy fô zalahy ingiahigny e, mirodogno agny! Aleo malôha andesigna lôpitaly agny vaiavy tô agny, amizay antegna mbô hafaka didy. Anatao marababan-drahoeza karaha nagnano metimety ndreky handro amin'io tsy fiasagna. Zahi madame tegna voantson'ny patron-nay oe tsy maintsy mandeha ampiasagna agny fa misy problème zany. Misy problème? Raha problème ino koa mazany akao ô? Hehe, araka ny raha regniko ty tamin'ny patron-nay o, lasa lefika zany Fredo lah oe, mirenireny magnaraka lalabe jiaby igny zany amin'ny fotoagna zio i. Humm eh problème marigny eh, ke lasa lefika zany Fredo lah misikey, raha nagnino loatra k'lahy e. Humm, ny amin'igny malôha madame tegna mbola tsy haiko hoe ino raha nahalefaka azy fa zany mihitsy le andehanako ampiasagna agny, de ngala honogno raha mahakasiky izy ke zany edy igny. Ela he! Raharaha eky zany ndreo e! Izy zany ndreky sao de mba nivorehin'ologno e! Mbô navy eto koa anao e! Anà ty moa zany tsy mahay minenagna izy koa tsy raha hoe nivorehin'ologno nivorehin'ologno, i tsy raha vory-k'ologno zany! Ah zalahy! Aô, anà ndreky frein anà raha volagniko izay baban'i Emeline, mbala hivoany matofoko anà ndriky anao izay, alifaso fogna an! Ndry, ramatoa ty ndreky karaha magnozogno, eh rony! Hum, andeha ampiasagna edy za fa tsao fogna taraiky aketo. Mbô fomba manakôry eky ialako agnatin'ny lôpitaly ato zalahy? Za zanako nefa tsisy tidoko akato e. Ary tsy haiko eny antsignatsoan'ny dokotera sy reo mavaiavy oe, rangony moaly tsary tampidiagna jusque zeo io afa maty. Hum. Ary facture amin'iny miboaka isan-dera e, zare doko mihevitra izy tô voahefako e. Oy. Dintohitra e. Andraso zahagna fô ndraiky raha tany tony any. Oy. Ragasy. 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 Ragasy e. Asa zovy ragasy zany. Oy e. Marary eky laoko zany Zagnahary e. Eh, madamo, anady moramora. Eh, madamo. Ana mangina. Aiza mo misy za zany e. Atsika ia l'hôpitaly. Ana mangina eky igny. Ino moa raha naveko ato? Mbola tantara lavabe zany madamo e! Anah malôha courage fa tsika ze mbola agnatin'ny fitsaboagna. Tsy haiko baka mbola ino raha andrasana za l'hôpitaly eto. Tokony namana. Natako fogna zanaty. Tsy mety baka zany madamo fa zao e, manakôry ndraiky manao akazio. Lohako malôha ny tegna tsy zakako e, aveke tendanahy zany tegna marary marigny zany tako nidôko nitireny raha mihitsy e. Pe nanomboka nahazon-draha ho anah ôlogno tô hagny, ambilay arôtiky ze volagnako raha aminazy, misia lako bimbigniny amy raha magnanto. Azafady edy madamo, anakahy moa mety antiniagna raha? Eia, alefaso ô! Tsy zany baka zy fa anahia mba misy havagna de aketo? Izy koa havagna zany edy raha koragnina ao aminakahy tegna fa mitovy tsisy zay hitanah io e, afa papako edy tavela mbô heky. Ke aiza amizay moa papanao am fotoagna zky? Eh! Izy koa papako volagninazy eo ndraiky aketo fogna moa zahay roa fogna efa somary helahela hely tsy nifankahita e! Ary ino ndraiky moa raha navela fagnontaniagna anazy zany ramose ô raha tsy mahadiso. Hum za raha juste magnotany fogna, ary aiza amizay moa quartier misy babanazy any aketo? Quartier ny papako tô akagny Ambalapamba akagny, anah koa fa tonga akagny magnontany hoe aiza moa tragnon'ny papan'i Odile na koa Stéphane tsisy tsy mahay. Hay, mazava amin'igny. Zay malôha fa za handeha agnantso dokotera e, hizahazaha anao io. Ao, avy akeo edy anao mipody avy akagny mba andeso rano hely fa tegna ty higiaka za zany e. Ia e! Atambako mezana e fialagna azy igny. Za moa verina mbola hipody eto moa? Matianao e! Alefako zany za baban'i Ambalapamba igny, volagniny aminazy fogna hoe zanakanao e tavela lopitaly agny. Akory biboky e! Azalahy! Eh Odile! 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 Mana fregno ana Yerson namanao e, ke nanjary magnanifa raha izy. Ary madame niafaragna ny Fredo lao igny e! Ary za nahatonga za tagny tegna fa tsy tsy andeha bazary eto fa tsy zakan'ny fônahy mintsy mahita izy magnano raha magnani za fôgna izy oa lamba jiaby hafa ka oa rô. Zalahy Odile! Ke izy zany avy amin'ny fanompoan'i Odile fogna nahatonga izy nagnani ah ohatran'ny tsy inoako. Eh na mino anah na tsy mino fa efa zany ny marigny madamo eh! Avy tamin'ny famopohan'i Odile nahatonga izy lefaka nagnani izy zany baka nisy fotoagna nambomboko vadiny tagnatin'ny tragno tao Toragny igny, heveriny raha fanaty. Izy avy eo amin'izay nipoko tamin'izy igny, izy namantagna ny vaha i. Eh, mampalahelo malôha izy e. Izy io ma zany baban'i Emeline tsy maintsy mijinja ny nafafiny fogna hôlo ambonin'ny tany toy agny e. Oui, bien sûr maman'i Emeline a! Tsy maintsy mijinja ny nafafiny fogna antsika olombelogno ambonin'ny tany aketo. Donc zany anah izy koa mitorogno raha tsy ampagnahinay, tsy maintsy mbola hijinjainah fogna izy io amin'ny hamaregny sy efaka maraigny anah izy koa tsy magnova. Oa, anah ndray karaha fa mitifitry za edy. Ialantsika raha aketo e. He, ialantsika marigny koa ndraiky aketo fa zah matoky mba ahafahana mieritreritra aminjaigny zany raha hitan'ny masonao amin'ny fotoagna zikeo i. Mana tsapananegny ko ana zazandre amin'ny haratsiam-pagnahianaha regny e! Indrindra baka ho ana le raha tsy vitako tamin'ny Odile igny hono. Ny mety amin'ny tegna diany ze magnova e! Sagnatria ny vava takatra raha ohatra nahazo Fredo lahy igny an-tegna fa baraka e! Nanankory loatra moa tsika tô madama ô karaha lanin'ny fihodikotegna fogna bazary toy ato fa na tsy mety mividy kabaka. Oa i nankory? Eh Rone, nandeha taiza moa eritreritrina tamin'izany nivolagna be teo igny e? An? Eh! Karaha nangala siny ndraiky tô. Be! Mirena anao! Oa Zagnahary e! Nampirentsy ny volon'azy jiaby e! Sagnatry ny vava ho lefika koa madame tô! Eh! Afa-baraka zalahy za e! Hery Andriamanitra! Andriamanitra ô na ô! Lasa lefika zalahy madamo tô ndreo e! Ô re fokonologno ô! Vonjenareo za fa lasa adala madamo anahy e! Oa zalahy ino eky raha isamboriko tô niany? Ah soragna mbola Zagnahary sy ny razagna Odile fô tafobaka soamantsara avy tolopitaly avy tagny anao e! Aroahin-Jagnahary ho anao tsisy trôsa e na ariary zato vao efa soamantsara vola jiaby tagny nivanganagna fanafody regny. Keto amizay moa zany zaho magnanitra anao Manomboka amin'ny mason'andro niany toy agny, ditry, famalivaliagna raha koragniky, ndraiky tsy fagnarahagna raha ambarako, tsisy vokatsoa azonao amizireo eh, fanignena fa izy bôka nahazo anazy ke i. Eh, tegna marigny raha nikoragninà regny papa e, tsisy diso na ny araiky, fa za tsy nagnaraka izy regny fogna tegna diso, very lalagna koa. Anà boka mangina fa tsy fotoagna ahitagny ny aminjy io e, anà niany anao sy koretigny koa. Ke lalagna nidiaviko regny baka papa izy tegna mampalahelo za e. Hum afa zalefagna eky eritreritrinà fô hampiombo raha anao niany e, ajanony tsy tagnitagninà io za. Nanegny za papa kô diso. Ia, tsara koa ny rikana izy koa fa nahatsapa diso zany e, fa izy aza atao e kozy zaha ty. Za ndraiky mbola papa tegna fa feo e, afa tsy hagnano eky za papa kô. Aoka aky zay Odile basy mbo mangina kena iny ihany ko rona de hitomagny tsofotro aligny e. Fa ko ranomasonay tsy hagnarigny le raha tsy vitanah fa ny azo ata magnavao. Ya papa, tegna misaotra betsaka fogna tamin'ny fagnanaragna jiaby natana za tery igny, ary tegna managna olobe za managna anao e, de manomboka lagniny niany papa, mahazo matoky anah fa hiesaka za mba hiaigna fiainam-baovao. Ho anareo izay tanora nama koa, Izy ko mbola misy mpiposy am fianaragna mbola mazoto olo be na hampianatra ana, tegna mianara mafy zalahy eh, fa ny ologno manampahaizagna sy ny fahalalagna fô izy mahavaologna am fiaignagna tô, fa izy ko hirombadromboka andeha hagnano vadiagna i, tegna zata fa izy na za teregny eh, tsary ndraiky mba niaigny tam mamo zany eh, nizaka ny mangidy fogna. De na io moa zany Emeline hagnania fogna isan'andro vaky zay zalah tsary ndraiky halany hanigny fa handandina fogna. Ke za boka papa malahelo e, za refa zatra miaraka mihinagna am mama igny. Ah zalah zanako, ke efa izy anie igny niafaragnan'i mamanao e, fa tsika zany moa fotoagna zge mbola agnatin'ny tegna mitsabo azy Fa hoany fogna zanako hanigny e, anah izy koa tsy mihinagna kony manjary mitombo koa problème tsika agnatin'ny tragno toy e, anah koa fa marary sagnatria ny vava lasa zavatra hafa koa. Hum za papa tena tsy mahinan-kanigny e, ary nagnino moa za koa apetraka na miaraka am mama akagny e. Ajajajajajajaj agny anie zanako tsy findesagna zazahely otretanareo e. Afa ologno natokagna hikarakara azy ndraiky otry zah atao zany afaka mandeha agny. Fa na ndraiky malao zanako courage fa efa tsy ho ela mamanaza nimpody ndraiky hifanerasera amintsika akato. Ninaboka papa zany fô nefa fa ela narignesako raha zany zeo jusqu'à olo ze fa hiditry hianatra. Eh zanako efa tsy haiko koa anaragna amboarako saigny nato andre fa na za hitana mikoragna aminay ny agnaran'ny raha mivôlagna fogna fa eritreritry jiaby anie mbô tsy mipetraka koa. Eh se! Ny fiainana ambonin'ny tany toa moa zany dia tsy maintsy misy foagna ny mamy dia eo koa zany ny mangidy. Zay malou te taloha tegna hita fa niaigny tao agnatin'ny mamy e! Fa tato afara amizegny zany hita fa nizaka ny mangidy koa. Ary zah tegna tratra farany am raha to. Satria baka ho anao rahalahy hely kibo raiky am tegna nagnanigny ny natany hafiko izy ke vadin-tegna natao ianteheragna lasa lefaka igny. Mangidy aminahy mihitsy malou fiainagna ty e!